Fandaharagna Toera zegny magnano mbala tsara antsika jiaby mpagnaraka sy tapaka ty fandaharagna ty na amin'ny télé zegny na antsika amin'ny Facebook na amin'ny YouTube sy toerana jiaby zay ahitantsika fandaharagna ty. Araka zay efa mahazatra mitondra mpanakanto sy ny olo magnano saoma isan-karazany zay mety mahaliana antsika ny fandaharagna Toera zegny. Ka magnambatsy anareo jiaby ary mankasitraka anareo sahady hagnaraka fandaharagna ty jusqu'à amin'ny farany. Faly miarahaba antsika jiaby, magnano mbola tsara, fivolagnana aty avaratra izy ty ato e, za Etienne Accordéon zegny magnano mbala tsara antsika jiaby mizaha télé amizao mivolagna zao ty, naveto zegny hikorokoragna amitsika raha mikasiky accordéon sôma malagasy amy fomban-drazana. Etienne Accordéon, efa ela nagnanaovanao resaka accordéon ty sa nanomboka tamin'ny taogno firy nagnanaovanao accordéon? Ya ya, fa ela be nanaovako accordéon ty, tamin'ny rehetra fahazazagnanakahy tagny, tandoharanon'i Ambanja ty tagny, tamy taogno agnontanianao 1990 tagny zegny za mba hely nianatra zegny, tsy nianatra tamin'olo, tsy nandova fa Zagnahary nagnamia zegny ny fahaizako accordéon. Ke anao tompony fo zegny nividy accordéon anao nanomboka nagnanaovanao asa sy ny sômasôma jiaby nataonao hatrizay sa sa hoe nisy olo nagnamia nisy olo nanolo? Accordéon ty boka amitsika avaratra aty matetetiky tromba fo zay tompony, tsisy olo hoe manokana hoe misy accordéon olo e, le tromba zegny nisy raha ty, le olo nanagna tromba ry zegny tsy nisy, tromba amle olo tsy nisy io zegny tamy zokiko tato koa le raha boaka tamy tromba tsy nisy igny accordéon zegny nafindra tamy tromban'ny zokiko tagny izy, izy navy tao amizay tsy mahazo somaigny, za amizay mangalatra zegny misôma le raha ty, za mangalatra misôma izy igny marary zokiko agny, mipetraka tamy papako le raha io, ke izy koa fa marary igny, ino raha mamparary? Ah godagniny tsy haiko raha anany e, tafara amizay navy le tromba io, ambilanareo izy misôma fa izy no tompony anjara, navy amizay za koa nagnano izy baka nivolagna zigny, nahazoko zegny le fahizagna raha malala hira nalaza tamy fotoagna zegny. Aha, accordéon ty ma raha manakory zegny tegna ny fitendrena azy, misy note-ndraha regny agny sa sa hoe ery farifary agny izy zegny efa sontominy fo sa sa hoe zegny hira tokotokotokony zegny feony, misy raha misy bokiboky hely narerenao maso fa raha nitsorotsoroka tamin'ny accordéon de nanjary nahay ty après. Ya, izy nambarako tary taloha tary igny, tsy nianatra, tsy nandeha l'école musique, tsy nandova hoe misy dadilahy taloha tagny nahay fa Zagnahary nagnamia izy, don fivolagnantsika izy. Ke managna noty, izy koa fa raha magnena na vera izy io latsaka io, ko olo mahay note ny musique fa any magnambara izy fa re, do, fa, sol hoy izy, fa za manokana sofigny fô, za koa maharegny hira boaka akagny radio magnena na magnétophone magnena tagny, za avy an-tragno za mifiko ziragno baka akagny jusque avy an-tragno ao, za mitandregny izy, aia izy, aia izy, izy hitako igny tanako io magneno. Za koa maharegny lamoziky mandeha ry, mitovy gamme amle accordéon ty zegny izy, harako zegny izy, fa izy tôraka an'ito fo ny fahaizako fa tsisy hoe ke magnaraka note na misy boky aregna zegny ty zegny raha andeha hianarana, za ze zéro amy raha karaha io. Ah Etienne accordéon, fa vitsivitsy raha raha fahazahoako izy sy ny raha hitako amizao fotoagna zao ty, olo mahay accordéon na jeune magniry hianatra accordéon zegny, mety ino ho antony mahatonga raha zegny raha aminao manokana? Ya, tsara be fagnontaniagnanao. Amin'ny antsika baka olombelogno ato, fivoaran'ny sasany, fihimoran'ny sasany, fihimoran'ny sasany, fivoaran'ny sasany. Ke n'ino raha nivolagnindreo agny hoe teknôlôjia, mandeha mare baka zo miditra amintsika aty, ny tsika amizay manjary adignantsika, fomban-drazagna zio ty, anao mandeha magnatogno tsabo raha fa tsisy olo mahay antsa mipetraka zegny. Ampaninava koa ny cordon, ah ataovy edy CD antsan'ny Joapira igny, antsan'ny Joapira io bôka mbala fa kasety. Ke araka ny fizahako izy, atsika tompony zegny kitragnotragno mololo, atsika koa zay tsy tian'itsika. Ke zehe mpagnano soma gasy ty zegny mangataka olo hiposy fontony, ataoko ohatra zay reo mpagnano lamoziky jiaby malaza io, tsisy hoe reo tompony zegny mahafaka mandeha ho azy, fa misy olo miposy zay baka ary zegny afaka mandeha tsara amizegny le diandreo zegny mahavory olo feno terrain, feno lakoro amy baly. Ke zay zegny mangataka zegny fa zay tsy vitanay tompony. Fôtony za mieritreritra, izy ty koa misy olo miposy, mety ho tian'olo fo izy. Fa zay zao mandeha amy radio ry, na radio fo tsy tia mandefa hira gasinay io traditionnel-nay. Mety ino antony zegny nahatonga hoe tsy tiany mandefa hira gasy, tsy tian'ny radio mety handefa izay? Aha. Tsy mampahazo vôla sa fa tsy tian'olo an-tragno mihitsy mitandregny izy io? Nefa antsika koa magnano accordéon, mety maro olo mitandregny, mety olo tia ah zegny gasigasy e, karaha zegny. Misy olo tia ndraiky fa le regniregninao zay be critiky mifototra azy. Misy baka critiky zegny hoe ah zegny raha tokotry ataonareo zao, zay raha tokotry ataonareo. Mba hagnatsaragna izy. Mba hagnatsaragna izy. Fa critiky ndraiky, pa ataon'ino hira karaha zegny aby so mandeha amin'ny makatsehatra anao na misorogno na amy podium, eh miala ary! Igny zegny le raha voa zay. Ke raha mba angaviako ampodiko zegny, anareo amy radio isanisany aby radio am-paritry io, zahay koa tianareo io, raha koa nalaza amy radio, io tsisy tany tsy mampalaza azy. Ke hiranay ambelanay ao igny, nambela agnarany ao. Io tsy mandeha, io tsy mandeha. Ino amizay raha misy? Avy ao ry zalahy maventy aby re. Ah, ty zalahy million hely zalahy lifasa hiranakahy. Ke zahay baka akato baka tsisy million fa valeur hoen'ny henay igny, herin'ny saigninay igny fô amezanay reo, tsy hita amizay zay. Satria zegny tototro le vôla zegny le fombantsika, tototro hoe fanagnana baka ivelany. Igny zay raha tegna agnazavako. Etienne Accordéon, araka ny fandinihanao, raha zao ny raha mitohy amin'ny resaka ny lamoziky nentim-paharazana antsika ty, tsy atahorana ho faty ve izy ty tateky agny hoe tsy ho hain-tsaiko fa akôry atao lamoziky accordéon zegny, ka akôry atao salegy amin'ny accordéon zegny? Tsy ho faty ndra raiky agny raha fandinihanao izy? Araka ny fagnontaniagnanao zegny, izy koa raha kakazo velogno izy io, fa mifampagna, fa mititotro fampagna, fa ho rongana. Izy koa zegny tsy tsara fikolokoloagna le fomban-drazagna io le maha gasy ny gasy, atahorako e, fa izy ndraiky angatahigny amy Zagnahary misy farany raha jiaby, hoe farany raha malaza boaka akagny io, mety mbo hifaragna fo zo hanan-kery amizay antsika, zegny fangatahagna anakahy. Ino raha eritreretinao hoe mety hamolamaso ty tsikelikely mbala hitsendriky izy fa nititotro io mbala hitsendriky lava mifampagna edy amboamboarigny aposy tsara. Ino raha heverinao agnaboahagna raha zegny tonga izy tsy ho maty momoko ny kolontsaigny gasy indrindra fa resaka fanaovagna salegy amin'ny accordéon. Ia, miangavy, fiangaviagna fo eky ataoko e, miangavy antsika jiaby mba ho tian'itsika mahatsika atsika, maha gasy ny gasy, cordéon hitanareo magnena eo, tiavanareo, kabosa magnena eo, tiavanareo, valiha magnena eo, tiavanareo, beka zegny ny mahatsika atsika hoe mba ho lôso avo lenta, mba hanonga laza bebe kokoa, izy koa tsika ho tian'ny vahiny fo, atsika manjary mibongy magnaraka lalabe e, fôtony rô baka akagny mampianatra atsika mibonginy patalogno jusque aty, mampianatra atsika lamba hely hoe nonony magnangy fo takôfagna, ke igny raha andeha hianarantsika, atsika ndraiky mila misikigny akanjo sizika aty ke, miangavy za zegny mba tsy hariantsika ny maha gasigasy, tiavintsika kokoa zegny ny tsika. Oui, Etienne Accordéon, i raha ty ma tsy mahay robaka na hoe misy pièce tokony vidigny na amboarigny sa manakôry izy ty, misy vaovao fô aminao an-tragno ao sa sa ty fonao fa ty fikojakojaigny? Ia, accordéon nera fa tsisy pièce, à la boutique fa zéro pièce. Tsisy? Tsisy. Na brocataire? Fa le mahavaha olagna amindreo karaha ty années soixante reto, mivanga araiky fa tsy manjary, mivanga fa tsy manjary bakato, asa mahazo telo anao mahazo efatra, araiky am'izy fo zay velominy, pièce baka amin'ny araiky ato apetaka amin'ny araiky, pièce apetaka amin'ny araiky, fa izy koa ndeha hizaha dokany anao amy pièce tsisy, ary raha misy vao avy baka akagny, tsy miady amin'ny pièce-ny le ancien ty. Ilay vaovao zay ma hafa mihitsy ny forme Hafa, na endriky, na fagninavany, na pièce, hafa noho ny araiky ancien ty, samby hafa. Samy hafa. Anao ndraiky mahay mitendry araiky vaovao zay? Le vaovao mbala andeha hianatra za tsy hipody hianatra eky. Tsy tena tsy mitovy, tsy mahay anao mitendry izy? Le le dose-ny mihitsy zay tsy aminakahy dose-ny, le dose-ny le vaovao zao tsy aminakahy feky. Fa nagnano essai anao? Fa nagnano essai, maro koa accordéon andesin'olo aminakahy reo, le olo managna zo baka akagny, zaho nivanga accordéon, andesa amin'ny Etienne accordéon agny, izy avy aminakahy eo, izy zahako karaha io fô za fa tsy courage e, bakeo za mitana magnody tsy courage bebe kokoa za tsy. Aleo zaho za mipetraka amin'ny araiky io fo mahatody ny mety avitako izy za lenazy koa zay. Hoe tena accordéon, i rythme-nao jiaby masalegy amin'ny accordéon antsantsa madinidiniky regny sa sa misy rythme hafa koa karakaraha zegny ataonao aminazy ty? Ia ia, koa accordéon zegny magnena fa mipetaka ao zegny mipetaka amin'ilay fagninaovana zao hira gasy, hira gasy zay raha bangoegny salegy, malesa, antosy, baoijy, ireo io zegny tegna mibahan-toerana amy tagnanakahy mitendry izy ndraiky feon'ny raha ty, fa za ndraiky maharaka hiran'olo hoe na hira zokizoky aby regny fa le koa za nagnano na za mamorogno salegy zegny tegna mibahan-toerana malesa sy. Oia e awa zavave, oia e oy awa zavave, mijaly zaho tsy manana vola be, mijaly zaho tsy manana vola be, tegna tsy manana vola be, mijaly menimeny, tegna tsy manana vola be, mijaly menimeny, mandiniky latsaka hariva ny andro, tomany latsaka ranomaso, mandiniky latsaka hariva ny andro, tomany latsaka ranomaso. Oh, Etienne. Inona ve ny émotion hoe tafitomagny anao amin'ny hira? Fagnontaniana anao hoe anao tsendriky agnontany za fa tsy haiko hivolagna, hitanao zay za koa mitendry hira igny, za tegna tia tomany fo zay za. Ray aman-dreniko mbola teo za fa magnano raha ty, reo mivolagna fa zanakanay io andeha e, ndraiky ningian'ny ray aman-dreny zay zaho, tsy mety mba tafitsaka amy tanjogno iriko zegny, io zay mahalasa eritreritry za mihira io, mijaly tsy managna ray aman-dreny izy taloha fa tafara zao izy, izy koa fa tsy eo ray aman-dreniko zegny, nivoahako izy mijaly tsy managna vola be, mba hialako tsepo am'le ray aman-dreniko fa tsy anilako zegny, tegna fonakahy zay le hira. Hoe tena accordéon, ino tegna tianao ho raha irinao aminao zao? Tonga taniako hoe ino raha tianao ho azo, tianao tratrarigny, raha toerana tianao avia? Ia ia, antena koa boka fa namboly vary, angatahigny vary ty atoy ho avy an-tragno hihina voky, de antena koa zay fa magnano lamoziky tsy andeha hidôladôla egny fo magnaraka tanàna igny fa mba ahazahoagna vôla zegny hira ataon-tegna, bôko amizegny izy io koa anao hihira ndraiky accordéon fo tsy mety mahafapo olo, mba managna complet zegny ty instrument e, andesigny amelon-tegna, igny zegny tanjogno mba irigny, izy io na tsy be, izy koa zegny mba ty instrument zegny andeha agnanaovagna asa amin'ny accordéon ty e, mahavita traditionnel na tsaboraha jôro zegny na sasafery zegny, misy jama amindreo mpanjaka io zegny, izy io tsy be, hely fô, izy koa fa nisy zegny fa soa ihany zegny, ah igny tena accordéon mahavita asa. Hoe tena accordéon, azahoam-bola ve izy ty an-tanàna eto ndraikindraiky mba mahazo karama hely aminahy ty sa sa raha juste hoe magnanognano hira igny fô anao karakory sa karakory? Ia, izy ndraiky koa boka fa ataonao azahoam-bola fa vôla ndraiky tsy ary nahampy ho hira teo igny fa izy zegny tsy vitan-tegna za raiky, mandeha zay anao zao mangala zaho, za manogno prix tsy sakinao, iadivanao le prix, latsaka zay le prix, namagna zegny aroe indesy, mpihira mpagnano batera io, ke manjary mihina helihely karaha io fo, anao handeha andao anao mandeha volagnindreo olo aby, andeha ma za aia imboako, na na an-tanàna eto fo zala mijaly ke za andeha an-tanànan'olo karakory, za tsy mahazo vôla eto, tsy azo vôla koa za agny za sitrany za midôko an-tanàna na tsy mahazo vôla za mipetraka amy tanàna. Magnino ny havanao? Ankoatra ny fanaovagna ny asa accordéon ty, ino tegna velon-tegnanao andavanandro karaha igny? Ia ia, izy ty ma labotiky, anao magnokatra labotiky, Feno raha jiaby agnatiny ao. Tsy avy olo mivanga aminao. Mandeha mivanga amy labotiky hafa reo. Moa ve anao tompony labotiky feno entana agnatin'ny labotiky hidôko ao fo? Tsy tafidôko ao zegny le tompony labotiky fa lasa mandeha magnano asa hafa. Mety afodiny hely ao. Ke za magnano cordon, cordon haiko, hainao za mahay cordon, ko olo ambanja mahay za mahay hagnano cordon. Rô tsy avy mangala za, za tsy volagna boka alevanareo koa za hagnano sasaferinareo, alevanareo za hagnano asanareo, za tsy magnano zegny. Fa rô tsy mangala, lazaindreo hoe fa Etienne voly cordon, Etienne voly cordon, za tsy voly cordon fa nataoko varotro t-shirt cacao, cacao valeur ambanja, igny zay mba ndesiko magnano tady vôla hafa. Mahita za magnano izy igny reo magnambara va voly magnano cordon tsy voly na izy nataoko hira t-shirt io amy cordon ke za mandeha mandafo t-shirt misy olo angala agnano cordon za tsy miasa amin'olo fa miasa amle asanakahy fo ambelako antragno t-shirt na andesiko fo antoko afaranakahy karaha io za mety mandeha magnano cordon koa fa za zegny tsisy lera volezako cordon mangataka amin-dragnahary za tsy ho voly cordon fa mandafo t-shirt Mandafo ranomangitry, izy io zegny ankoatran'ny cordon, fa cordon zegny tegna fototro maha Etienne accordéon. Ah Etienne accordéon efa managna manana tokantragno anao zao, manambady aman-janaka sy ny tariny zegny velomigny amin'ny asa ty sa sa anao raiky fo magnano fiaignana? Ya ya, moa lehilahy ma mbola tsy managna tokantragno amy vadiagna fa managna tragno managna zanaka ndraiky, zanaka efatra fa vadiagna zegny mbola tsy aminahy. Amarana fandaharana antsika ity accord io. Tiako entaninao ny olo mba ho tia ny maha-gasy antsika ty ny resaka accordéon afaka atambatra amin'ny raha hafa izy ty, afaka atambatra amin'ny hira vazaha bakagny hanatsaraina izy mba ho hitan'ny tanorantsika zay solotro amin'ny kabaroan'ny lamozika amizao fotoana. Ya ya, fagnentagnana. Magnentagna zaho amin'ny maha gasy ny gasy, amle managna lio gasy na any ivelany na eto Madagasikara. Tiava zegny ny maha gasy anao, ataova zegny ny maha lasa izy lavitry, anao managna hevitry ameza zaho, za managna hevitry amezako anao, akôry ataontsika agnonjogno hoe traditionnel malagasy mba tsy ho afarany hafa, magnarakaraka zay koa ny nambaranao teo hoe zandry madinika afara, magnanaova hira Hay koragnina, managna ventiny, ka aza atao hoe ranona ranona, tondrotondro fo anao hivolagna fa asiava ventiny zegny le raha koragninao, anao koa fa mivolagna vadiagna e, volagna agnatiny ao zegny zegny raha vadiagna, zegny lafy ratsiny, zegny lafy tsarany, zegny ny tokotro atao, anao koa mivolagna fianaragna, ataova agnatiny ao zegny Zegny hoe tsara mianto, zegny hoe lafy tsaran'ny fianarana, zegny hoe lafy ratsin'ny tsy fianarana, igny zegny ataovanareo zandry afara fa zahay io mety fa agny agny taognonay zegny ke afitra aty atsipinay aminareo zandry afara e, ataova maha gasy ny gasy. Tapitra hatreo ny fagnarahantsika ny fandaharana Toera zegny, magnano fisaoragna Etienne Encordion avy aty amin'ny lemaka be Sambirano aty Ambanja no misy ity lehilahy izay mahay magnatretreka accordéon ity. Misaotra anao zay ndraiky nivahiny ato amin'ny fandaharana Toera zegny. Mametraka veloma mandra-pitafa e, amin'ny herigny ihany karaha ty koa hitondra vahiny hafa koa eto ankaviantsika mpagnaraka ity fandaharana ity. Akory zalahy be, allô allô, cacao malala e, akory zalahy be, allô allô, cacao malala e, zay za maka samberana e, valerane cacao e, valerane cacao e, zokakazo mamoa vôla, zokakazo mamoa vôla, dimy taogno magnefa angôvo, akory zalahy be, allô allô, cacao malala. Gasy mivoatra brother. El Melo. Brother Wish. Shop. Gasy Mivoatra Shop, Malagasy tsara sikigny. Gasy Mivoatra Shop, c'est une première à Diego Suarez. Misokatra ho antsika ny magasin ahitanao confection exceptionnelle, nouvelle marque, création Elmelo. Gasy Mivoatra Shop, ao ny ahitanao produit vêtements de marque tahaka ny t-shirt amin'ny taille-na pointure maro izay tadiavinao, t-shirt oversize, robe sans et avec manche, pull amin'izay ilainao, chapeau. Azonao atao koa ny magnano commande amin'ny Gasy Mivoatra Shop. Na ny zaza na ny olobe samy mitody anjara ko mbala resaka sikiny fo. Ary zegny ny maha Malagasy tsara sikiny ny Gasy Mivoatra. Ankoatra ny vêtement, mivarotra produit informatique koa ny Gasy Mivoatra Shop. Exemple, clé USB Gasy Mivoatra 32 giga, tsara sady mateza. Misy koa ny matériel informatique samihafa. Kila olo mivanga entana amin'ny Gasy Mivoatra Shop mahazo cadeau. Gasy Mivoatra Shop Diego, volanao feky herany. Toerana ahitagna izy, mora hita. Tanambaotsena rue de Mozambique, ambadiky ny ex bar Brazil. Zay mitady fagnazavagna fagnampiny, téléphone 032 25 505 75, page FB Gasy Mivoatra Design. Ah, tsy aiky adignako ary tsara ho hainao. Ho hitanao amin'ny Gasy Mivoatra Shop koa ny resaka Orange Money, microcred, crédit sy ny sisa. Gasy Mivoatra Shop, Malagasy tsara sikiny. Gasy Mivoatra brother.